Vahoaka Malagasy tsy vaky volo. Miarahaba antsika rehetra rehetra tratry ny taom-baovao a. Elaela antsika zay tsy nitafatafa, elaela antsika zay tsy nihaona teto. Ny antony ity zavatra ity androany mikasika ny affaire Nini Donia. Nataoko ihany moa ny nangina, efa ela za zay nangina, hitako daholo ny zavatra mandeha ao amin'ny réseaux sociaux, fa ho azavaiko tsikelikely aminareo eto aho, ho azavaiko eto ankapobeny izy rehetra rehetra mihitsy ho azavaiko aminareo, amin'izay mba hialan'ilay resaka mandeha zavatra tsy fantan'olona fa mila miteniteny fotsiny. Voalohany indrindra, misy cover nivoaka omaly, Malilo hiran'i Nini Donia. Izy io no niteraka resabe ao amin'ny tambazotra ao amin'ny Facebook. Dia tiako ho hazavaina aminareo eto androany, ho hazavaina amintsika vahoaka Malagasy retraretra fa za tompoko an dia nahazo alalana feno avy amin'i Donia mikasika ny hirany retraretra. Ho avoakako anareo eto ny preuve androany. Ary tiako ho fantanareo fa raha misy artiste nagnampy an'i Nini Donia teto Madagascar, za angamba ny anisan'ny voalohany. Voalohany teneniko an, fa za tsy dia miresaka zavatra ao amin'ny réseaux sociaux loatra. Fa androany an, tiako ho hazavaina aminareo le izy satria. Mba ohatran'ny mampasiaka ihany izy indraindray, somary mahatezitra kely, amin'ny maha olombelona moa ilay izy tsy dia nirarahiako loatra fa amin'ny maha olombelona, izaho koa manana havana mba malahelo ihany zareo mahita ny ireny teny be da be ataonareo ao Facebook ireny. Dia ho avoakako anareo eto ilay izy, ilay taratasy sora-tanana nifanaovanay roa. Nini izany efa tsy. Tsy hoe en tant que mpihira fotsiny fa havana izy amiko a! Havany mitondra ny anah, rahavavy mitondra ny anah, rahavavy zanaka. Ty taratasinay. Ty no soniaviko fa ty vahiko aminareo. Ty zavatra niarahanay niasa tany dia tsy hitovy satria misy resaka vola izy ity. Ny fanajako anazy tsy ho resahako eto. Fa ity zavatra anankiray ity dia tiako ho fantanareo rehetra rehetra. Soratany io. Tananarivo le 27 mars 2015. Zaho, Madame Bezara Eliane Virginie, agnaran'i Mimi Donia io an, miaraka amin'ny numéro-n'ny karapanondrony io. Dia io ny anarako io. Manaiky maka izaho Bezara Eliane Virginie fa hanome autorisation an'i Farah Jones, io anarako io an, hampiasa ny hirako jiaby, ho an'izay tsy mahay jiaby zany ny hirako retraretra, ary hanara-maso ny hirako jiaby izy eto Madagascar, ary tsy mandoa ny droit d'auteur. Io an, io ny signature-ny io, io koa ny signature-ko. Alohan'ny anareo miteniteny foana, mangalà olon-draha aloha satria mahakamo be le izy. Tiako averina aminareo teo fa une semaine tsy hahafatesan'i Nini an, mbola nandefa vola taminy za. Ary iny vao misy problème kely dia efa aty amiko aty izy mitaraina, aty amiko aty izy miantso ary misy fotoana miresaka amiko pendant 2 heures de temps. Ny vitako tamin'iny donia tompoko tsy vitako tamin'ny havako satria iny olona miresaka amiko isan'andro isan'andro depuis 2015 miantso anah foana iny isan'andro miresaka foana zahay isan'andro isan'andro. Zay fotsiny ny zavatra hazavaina eto mikasika ny donia mazava angambany izay an, dia ambarako anareo eto ny programme manaraka amin'ny le 2, le 3 février an, ho any Tamatave zay an, dia lundi de Pâques any Mandroso izy teo, dia le 28 mai antsika teto Tanànan'ny Tanàna, dia misy projet be dia be amin'ity 2024. Voilà. Zay zany. Fitaovanay ato an, misy zavatra nifanampianay. Tsy dia tiako loatra mantsy hiresaka an'izany fa nandalo fotoana izy nandalo problème kely dia taty amiko taty, za zany no nanampy anazy tamin'izay fotoana izay. Dia tamin'izay indray nahatonga anazy hoe manomboka androany zandry omeko anao daholo ny hirako ray manontolo. Efa ela izy nahiraka ny hira ny hirany io depuis 2015. Fa za moa olona mpanoratra koa, za daholo manoratra an'ireny hirako ireny, dia tsy dia nataoko. Dia miantso anah foana izy, zandry tsy tianao ve ireny hira ireny e? Zandry ny olona ary mividy hoy izy anao efa mahazo gratuit nefa tsy ataonao. Dia iny hira malilo iny averiko kely indray a, iny hira malilo iny tamin'ny 6 mai izy iny efa vita. Fa i Nini Donia dia nangataka saiky hanao an'iny clip iny niaraka tamiko. Tsisy miafina amintsika angambany tany amin'ny prison izy. Dia mampalahelo moa ny zavatra mandalo, mba nangataka hoe na mba mandalo kely fotsiny za anatin'ny clip izy. Sady zay koa nanana projet 2024 anie e! Nanana projet zay reo saika hiaraka hanao tournée. Bon ino moa ny zavatra nandalo, tsisy zavatra vitantsika fa Andriamanitra mandatra ny zava-drehetra. Zay ny zavatra tena misy an! Zay nahatonga anazy nanome ny hirany iray manontolo ary mbola afaka manara-maso ny hirany koa za ao anatin'ny taratasinay. Hitantsika angambany izy teo iny fa tegna moa izy misy zanaka napetrany an! Isaorana koa iny zanako fa zay niresaka koa alohan'ny hira iny hivoaka. Za koa mantsy tsy fantany mba niresaka zay sy zanaka ny Lily an alohan'ny iny hira iny hivoaka. Dia namoahana anazy iny. Misy mantsy ny tena hoe manararaopaty e! Raha manararaopaty za tamin'ny décembre iny efa navoakako. Vao maty kely izy dia efa navoakako be iny. Fa tsy nanao an'izany za noho ny voninahitra apetrako amin'ny andriambavilanitra antsika. Ny midonia la reine, la reine foana iny amin'ny masoko mandrakizay. Voilà. Mino aho fa ny hira io zany misy miova sa tonga dia avelanao tonga dia ny originalité amin'ny hira mihitsy no anaovanao an'ilay izy sa misy Tsy dia novako loatra ilay izy an, nataoko mitovitovy amin'ilay nanaovana anazy ihany fa nasiana somary natao ambiance kely fotsiny fa tsy dia nalako lavitra loatra. Dia malemilemy hein, tamin'ny 2021 tany hein, 2021, 2021 ny cover malemilemy nivoaka. Misy hira anakiray zay moa no tena tiany no atao, mbola ho ataoko zany izay hira zay fa tsy amizao. Fa ela izy nangataka mba ataovy ity hira ty zandry, mba ataovy ity hira ty zandry, à chaque fois izy miantso anah, maniraka anah manao an'io hira io foana fa mbola amin'ny manaraka izy ataoko. Fanampin'izay resaka droit d'auteur io koa mety hoe fahazoana zavatra misy fotoana ny fanjakana na tsy hoe fianakaviana nifampiresaka tamin'ny resaka droit d'auteur. Fanamafisana an'ilay taratasy nataonareo roa zany. Ny resaka droit d'auteur za teo eny miara-miasa amin'ny OMDA za fa hatreto aloha za ny tena marina aloha tsy handainga za tsy dia mpandeha amin'ny OMDA. Za tsy dia mpangala ny volako any amin'ny OMDA. Za mbola tsy naka volan'io hira io mihitsy ary raha misy volan'io malemilemy io na io malilo io an dia atoloko ho an'ny zanany. Voilà. Amin'ny resaka fantatao amin'izay ve betsaka kokoa ny hiran'i Nini Donia no ataonao sa afangaro eny ny genre? Oui, ohatran'ilay teneniko hoe za olona manoratra mety tsy hanao be dia be za fa misy hira anankiray tena nangatahana efa ela be ho ataoko, zay angamba no ho ataoko mety après 6 mois tsy haiko, mbola hojereko eo fotoana anaovako anazy mba ho fanomezam-boninahitra anazy anaovako an'izay hira zay fa impiry tsy haiko fa impiry e, isaky ny izy miantso anah ataovy io hira io zandry, ataovy io hira io zandry fa tsy mbola nataoko azy. Oui, Vonjy zay ny titre-ny. Vonjeo, vonjeo. Vonjeo. Fierté anao ve izay zavatra izay sa hoe nametrahany fotsiny ianao dia nandray sa tena hoe faly ianao nametrahany an'ilay anao? Oui, ataoko hoe faly ihany za fa za koa mantsy efa fan an'i Mimi Donia foana hatramin'ny fahazazako. Tena anisan'ny mpihira ankafiziko indrindra angambany raha mbola mpihira malagasy, na ny tempo vocal izany an, na. Na ny présence sur scène rehetrarehetra mahafinaritra be, na fomba fitafiny maha malagasy anazy mahafinaritra be anahy, donc faly za. Voilà. Resaka projet personnel, manao famoahana album? Famoahana album? Ny tena marina, raha atao album ny hirako rehetrarehetra zay angamba fa tsy famoahana ny quatrième album za. Maro ny hirako ao a, fa za zany maresaka loatra le resaka pirate eto Madagasikara za, fa tsy de mamoaka album intsony satria tsy mampidi-bola intsony le izy, tsy mampidi-bola. Mbola album ray ihany navoakako, manao single foana. Na tamin'ny 2023 ne namoaka hira be dia be za e. 2024 ty fa telo za navoakako vao un mois tsika zay, donc mbola misy hira be dia be koa hivoaka miandalana eo amin'ity taona ity. Ho Antananarivo, Antananarivo dia misy eto Antananarivo. Tokony hisy zavatra goavana be amin'ity taona ity eto Antananarivo a, fa anatin'ny fikarakarana azy miaraka amin'ny organisateur, fa mbola tsy confirmé, efa miresaka ihany zay, fa manodidina Antananarivo efa misy maromaro.